Mbola tsy teraka aho no nahantra ny gasy Ho antitra ihany ve sao mandra-pahafaty Anjakan'ny vahiny ity gasikara Lasibatra amin'izany vehivavy tsara ohatranay Mitombo isan'andro ny mpivaro-tena Be ny mpangataka eny an-tsena Fa inona koa izany hira fisaonanareo izany ramatoa ty a? Hum! Zany ny kalin'ny fahatrana am 2040. Fa nareo zany sa mba mieritreritra ny handroso mihitsy? Ka raha nieritreritra ny nampandroso rangahy ty a, de ny vola ndray no tady antsika fa tsy antsika mitady vola. Zay aloha zay de marina zay e! Ka marina tsy azo lavina mihitsy koa zany e! Aiza koa moa ny isan'ny zany raha tsy eto amin'ny tanàna ihany hoe ze manao ny ratsy ndray an miadana ho finaritra fa ny manao ny marina mitsipozipozy. Hum fa izaho Inona marina ry ny andro androany? Alakamisy! Sa izay alakamisy izay no tiako taromina? Fa ny andro androany natokana ho an'ny mpifankatia dia ny Saint Valentin. Inona? Saint Valentin? Fiainana efa ohatr'izao ve dia mbola hita kalazana izao zavatra rehetra izao ihany e? Ny anarana anniversaire-ko no dinganiko. Ka mba fety natokana ho an'ny mpifankatia aloha ny androany dia mba mifanolotra gâteau. Hum raha zay indray angamba tsy mahafaty atiko, alefaso ny cadeau plus vola. Ka izaho tsy amin'ny alalan'ny hoe fanolorana an'io nanehoana ny fitiavana fa amin'ny alalan'ny fihetsika dia amin'ny alalan'ny fifanasana. Fa natolotrako an-droky izao. Bijou. Nts. Ary io any ny bisou an'itony. Ny an'olona zavatra hafa manahirana olona, ny an'itony zavatra hafa manahirana an'itony. Sa mba ho romantique mihitsy nareo reo izany? Romam-bola no ilaiko. F'inona koa mampitomany an'itony? Sa nidonam-pahoriana? Nidom-pahoriam-pitiavana ry Neny a! Zay indray le valan'aretinareo tanora a! Za kosa ve ry Neny efa efa nanongana zavatra valeur be ho anazy dia za no mampirafy anazy. Ntsoo! Inona moa le dikan'ny hoe Saint Valentin teo inona moa? Fetin'ny mpifankatia. Hay! Dia meo anah aty izany reny! Atolory anah aty fa za koa tena tia anao. Antakantsika isan'eo ihany satria ianao zanako. Dia sûr ve nefa tsy hivadika amiko? Ka raha nivadika tamin'i Tony aho ve tsy vao nitsaika Tony dia nesoriko e! Sady tsisy ray aman-dreny mahafoy zanaka zany fa ny zanaka no mahafoy ray aman-dreny fa rehefa manekitra nono aloha dia felako e! Tia ary. Zay ahay. Raha hariva ihany ity dia mivadika vola. O ry neny a! Fanomezana ve dia amidinareo e! Maninona zao raha dada namidy? Ntso! Io ve ho lafina amin'ny nonon'antoka ary? Tadiavinareo ary rehefa maty! Iza koa nitady angatra rangahy ty a! Tena mafy amiko ty andro androany ty! Samba Saint Valentin fa Saint Valentin!